mbola tsy ao anaty tokantrano, izany hoe mbola mpifamofo. Ho fitsonjovana ny fahasalamanareo re tompoko a, dia henoy tsara ireto anarana lehilahy tokony ho fady, fadio, fa raha te ho ela velona dia fadio ireto anarana lehilahy ireto. Mitana ny laharana voalohany i Cédric. Antsointsika izy hoe Cedy. Matetika io razoky io manana tomobile dia ianao eo amin'ny devant foana. Dia mieritreritra ianao hoe ianao no tompon-daka, hoe ianao no tompon'ny lakile. Fa ny tsy fantatrao io razoky io dia président ny fikambanana FLTMVR na fikambanana lehilahy tsy mijanona amin'ny vehivavy iray. Ka asakasakao, raha mbola tsy tafiditra ao anatiny ianao dia tonga dia izao dia sarao na savao ny telefaoniny. Savao ny telefaoniny de A à Z, verifieo ilay hoe i Sahoby mpivarotra menakely, verifieo dia antsoy fa tsy mpivarotra menakely io Sahoby io. Ny laharana faharoa tsy mifanalavitra amin'i Cédric na i Cedy dia i Patrick, antsointsika koa izy hoe i Pat na i Pa. Io razoky io le mpiteny mpiteny aminareo vehivavy hoe izay mivady ato an-trano efa tsy milamina intsony fa tokantrano sisa no iraisana. Ny vadiny a bevoka fanefany zao e, vao napetrany taminy omaly io zaza io, ka zao ialaho dieny zao a raha tsy te hamelona zana-baratra. Mitondra ny laharana fahatelo dia i Naina. Mody jerenao izy manao pataloha velondrirana lobaka miaraka amin'ny cravate dia mieritreritra ianao hoe olona hahavita hamelona anao io, hoe raha bevoka an'io ianao dia hoe hijanona eo izy, Ny tsy fantatrao dia ny toaka gasy sotroiny ary mbola trosainy, aloa tsikelikely isam-bolana ny consommation anankiray, dia ny zanakao he Seigneur. Fahefatra nefa tsy sahala amin'izy telo lahy dia i Haja. I Haja io rehefa miaraka aminy ianao dia ataonao ao an-tsaina hoe miaraka amin'ny ray aman-dreniny koa ianao, miaraka amin'ny fianakaviany iray manontolo. Raha miady hevitra nareo amin'ny tsam hoe holokoina maitso sa mavo ny trano ka ny reniny miteny hoe mena dia mena ny tranonareo. Fahadimy farany dia raha miteny anao aho hoe Rainilainga, mpandainga, raha miteny aminao izy hoe bonjour dia mila mivoaka ianao manamarina hoe tena jour tsara ve satria efa trop loatra ny laingany. Iza ny ao an-tsainao, iza ny anarana ao an-tsainao voalohany? Voilà, i Andry. Izy io le mpiteny aminao hoe amin'ny anniversaire ndry ry chérie a, omeko an-dry izao tontolo izao a, sy ny foko manontolo. Tsy afaka omena an-dry zany izao tontolo izao satria zay aiza zay nipetraka raha omena an-dry izao tontolo izao, ny fony manontolo ihany ny azo omena an-dry a, dia ronono mandry mamy chocolat. Ih!